faefatra, ny andininy fahavalo. Amin'ny anaran'i Jesosy no makina ny tenin'Andriamanitra. Ary Petera feno fanamasina teniteny taminy hoe ry mpanapaka ny vahoaka sy ny lolon'ny Israely, raha dininy izay anio ny amin'ny salamat, ny amin'ny asa tsara natao tamin'ny salama tsara ilay lehilahy malemy, dia eo ka fantatrareo rehetra sy ny olon'ny Israely rehetra fa ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta izay nomboanareo tamin'ny hazo fijaliana, fa natsangan'Andriamanitra tamin'ny maty kosa, izy nitsanganan'io lehilahy salama eo imasonareo. Alleluia. Izany apôstôly toko fahenina ny andininy fahadimy. Dia sitraky ny olona rehetra ny teny ka nifidy an Stefana lehilahy feno finoana sy fanahy masina, ary Filipo sy Prokory sy Nikanor sy Timona ary Parmena ary Nikolai Proselita avy any amin'ny Antiokia. Alleluia. Ao amin'ny Efesiana toko fahadimy ny andininy fahavalo ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy. Toko fahadimy ny andininy valo ambin'ny folo. Ary aza omamy divay ianareo, fa amin'izany dia misy fananaram-po fa aoka ho fenona ny fanahy masina. Alleluia. Iverina kely tsika amin'ny asan'ny apôstôly toko fahafolo dia ny andininy fahadimy amby efapolo amin'ny anaran'i Jesosy no makina ny teny. Ary talanjona ny mino isan'ny voafora izay niaraka tamin'ny Petera, satria nilatsaka tamin'ny jetilisa koa ny fanomezana dia ny fanahy masina. Fa nandria azy ireo neteny tamin'ny fiteny tsy fantatra sy nankalaza n'Andriamanitra izy, dia namaly Petera ka nanao hoe moa misy olona mahazo mandrara ny rano tsy hanaovana batisa, ireo efa nandray fanahy masina tahaka atsika koa. Alleluia. Alleluia. Raha lasana bavy eo amin'ny tompo amin'ny ty androany ity, maniry aho raha maniry, ary vavaka aho raha mivavaka, ary mangetaheta aho raha mangetaheta, mba ho vangiany fanahy masina ny ity fiangonana ity amin'ny tany io ty. Alleluia. Alleluia. Loha hevitra izay hotoriana amintsika mikasika natao hoe zava-dehibe ny fanahy masina. Alleluia. Zava-dehibe ny fanahy masina. Alleluia. Zava-dehibe ny fanahy masina satria fanomezana avy amin'Andriamanitra izy. Alleluia. Alleluia. Ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fahatelo ny andininy valo amby roapolo, asan'ny apôstôly toko fahadimy ny andininy sivy amby roapolo roa amby telopolo, dia milaza ny andininy soratra masina. Asan'ny apôstôly toko fahatelo ny andininy vakentsika amin'ny anaran'i Jesosy. Asan'ny apôstôly toko faharoa zafady ny andininy valo amby telopolo. Ary Petera taminy mibebary ao ka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba azo famelana ny helokareo, ary ianareo dia ndray ny fanomezana teny fanahy masina. Alleluia. Alleluia. Raha sitraka ao ny andray ny fanahy masina amin'ny androany ity, satria rehefa mandray ity fanahy masina ity ianao dia isy fahatsapanao tsapanao amin'ny tany io ty, ary zany ny tena tanjona eto androany. Alleluia. Alleluia. Raha sitraka ao izany dia manaova amenina matetika. Amen. Amen. Izany apôstôly toko fahadimy ny andininy fahasivy amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy.
fa Peterana sy ny apôstôly sasany malaka nanao hoe Andriamanitra ny tokony ekekenay kokoa ny olona. Andriamanitra ny rasantsika efa nanangana Jesosy tamin'ny maty, izay no vonoanareo ary nahatonareo teo amin'ny hazo fijaliana. Fa nasandratra ny tanakavanan'Andriamanitra izy ho tompo sy mpamonjy hanome fipepahana sy famelan-kelika ho an'ny Israely. Ary vavolombelony zany zavatra zany izay sy ny fanahy masina koa izay omen'Andriamanitra ny mankatoa azy. Halleluja. Hoy aho hoe zava-dehibe ny fanahy masina ry havana, satria fanomezana avy amin'Andriamanitra izy io. Halleluja. Halleluja. Asa mba azonao an-tsaina sy azonao ao anatin'ny fisainana hoe inona mo ny mba nisany zavatra mba efa nomen'Andriamanitra anao. Asa mba efa mba azonao tsapaina ao anatin'ny fieritreretana manao hoe inona mo raha lasanam-bavy amin'ny tompo ny zavatra mba efa nomen'Andriamanitra anao. Gamba ny efa nomen'Andriamanitra fanasitranany ianao. Halleluja. Soran'Andriamanitra ny amin'izany. Gamba ny efa nomen'Andriamanitra fitahiny ianao. Soran'Andriamanitra ny amin'izany. Gamba ny efa nomen'Andriamanitra famonjeny ianao. Soran'Andriamanitra ny amin'izany. Gamba ny efa nomen'Andriamanitra famondram-po ianao. Soran'Andriamanitra ny amin'izany. Halleluja. Halleluja. Efa ngamba ny efa nomen'Andriamanitra vahaolana ianao teo anaten'ny aty sy ny olana izay natenao. Soran'Andriamanitra ny amin'izany. Halleluja. Halleluja. Fa ty androany ity dia tena te hisarika ny sainao sy ny fonao aho fa misy fanomezana lehibe lavitra noho izany rehetrarehetra izany izay azon'Andriamanitra omenanao. Tena hiatao hoe fanomezana izay tsy hain'ny olona eritreretina, tsy hain'ny olona raisina, kanefa kosa ary raha tena fonina ananana etaetany amin'izany izy dia fanomezana lehibe sy goavana indrindra ny fanahy masina izay azon'Andriamanitra omena ny mankatoa azy. Halleluja. Halleluja. Tena tsara raha lasanam-bavy io fanomezana io. Avy amin'Andriamanitra izy io fa omen'ny olona manompo azy. Halleluja. Halleluja. Zao dia te hisarika ny saintsika aho fa na iza manan-karena, na iza manam-bola, na iza manana fananana be dia tsarovy tsara raha lasanam-bavy fa io fanomezan'Andriamanitra io dia tsy voavidim-bola izany. Hitanareo tsara ny amin'ny fanazavany ny apôstôly anankiray atao hoe izay nahatsapa ny fanomezana io. Fa nisy olona nahita ny fanahy masina io dia nanatony, dia nanolotra vola. Mba meo le fahefana mba ity ny vola dia mba andray ny fanomezana koa dia ny fanahy masina dia mba hivavahako da metrahako tanana. Fa hoy izy hoe tsy azo fidim-bola ny fanomezan'Andriamanitra. Zay no mahazava-dehibe azy. Halleluja. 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 Ary raha mamaky ianao amin'ny asan'ny apôstôly toko fahavalo dia zava-dehibe ny fanahy masina io fanomezan'Andriamanitra io satria izy no maniraka ny mpino andeha hitoro-teny. Halleluja. Zany apôstôly toko fahavalo eo amin'ny andininy fahasivy amby roapolo dia hoy ny fanahy masina tamin'ny Filipo andeha manatona Kamakenesa amin'io kalesy io. Halleluja. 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 Hitanareo zany maniraka mpino andeha hitoro-teny ny fanahy masina, mitahiry ny tenin'Andriamanitra izay toriana ny fanahy masina. Halleluja. Halleluja. Amen. Ao amin'ny Timoty faharoa toko voalohany ny andininy faha-efatra ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy no makina azy.
Ny andiny efatra amby folo dia milaza ny ten'Andriamanitra. Timoty faharoa toko voalohany ny andiny efatra amby folo. Ilay zavatra natolotra anao dia terizo amin'ny alalan'ny fanahy masina izay mitoetra ao amintsika. Halleloja. Nitahiry ny tenin'Andriamanitra izay toriana ny fanahy masina. Izay ny mahazava-dehibe ny fanomezan'Andriamanitra io, satria manamasina ny olona izy ahatonga ny mpino anana fahamasinana. Halleluja, halleluja. Tsy misy zavatra mahavita anamasina olona. Marina fa mety misy rano afaka manamasina, satria voasina le rano. Anareo reny fiangonana sasany reny manana rano dia masininy iny rano iny, dia iny no aparitaka tsofana ranon'ny olona dia manamasina n'le olona, satria masina le rano, masina. Io fanamasina io dia nisany anankiray fitaovana anankiray fanomezan'Andriamanitra izay ahafahany n'Andriamanitra manamasina ny mpino anankiray na manamasina ny fiangonana. Romanina 5:10 ny andiny 9:10 amin'ny anaran'i Jesosy no makina azy. Romanina 5:10 ny andiny 9:10. Mba ho mpanompon'i Kristy Jesosy ho an'ny jentilisa aho, ka manao ny fanompona ny fitoriana ny filazany tsara n'Andriamanitra, mba ho raisina amin'ny fankasitrahana ny fanatitra dia ny jentilisa rehefa no hamasiny ny fanahy masina. Halleluja. Tanareo zany, ny fanahy masina dia manamasina ny olona. Zay no mahazava-dehibe azy. Ny fanahy masina no mampahafantatra anao zavatra izay nomen'Andriamanitra anao maimaimpona. Halleluja. Raha lasana bavy, misy zavatra omen'Andriamanitra anao maimaimpona. Halleluja. Jereo tsy vidim-bola fa omen'Andriamanitra anao maimaimpona. Halleluja, halleluja, halleluja. Misy zavatra omen'Andriamanitra anao maimaimpona, ary io fanomezan'Andriamanitra anao maimaimpona io raha lasana bavy. Io dia tsy misy matetika, tsy misy mahalala azy. Fa rehefa mirotsaka amin'ny olona sy omen'Andriamanitra azy ny fanahy masina, dia ilay fanahy masina sy omen'Andriamanitra azy, io no mampahafantatra zavatra omen'Andriamanitra azy maimaimpona. Halleluja. Raha mamaky ianao amin'ny bokin'ny Korinthiana voalohany toko 2 ny andiny 12, izao ny voalazany soratra masina amin'ny anaran'i Jesosy. Fa tsy nandray ny fanahy izao tontolo izao isika, fa ny fanahy izay avy amin'Andriamanitra, mba ho fantatsika izay zavatra nomen'Andriamanitra atsika maimaimpona. Halleluja, halleluja. Zany ny mahazava-dehibe io fanomezan'Andriamanitra io, ny anananao ny fanahy masina. Raha lasana bavy.